Vavaka asika tompo. Amin'izao ny pentecoste zao zay ry Jesosy tomponay dia faly indrindra ny fonay, menao andro lehibe, fotoana lehibe. Anomezanao indrindra ny fanahinao zay ahatonga anay ho tena zanakao, iorina ny finoana velona tsy miozongozona, ary azoanay manompo anao koa amin'ny faharetana mandrapahatapitry ny fofainay. Pio zay tena ho lapa sy ho tempolony zany fanahinao zany, mba ahatonga anay mpanompo masina eo anatrehanao koa na dia mpanota tsy mendrika azy. Naran'i Jesosy tompo. Amen. Ny voalohany teny ry havana dia nisaotra an'Andriamanitra lehibe sika tratra ity fety lehibe ao anatin'ny fiangonantsika ity dia ny pentecoste zany. Noho izany dia hiara-hitsangana isika hanao ny hira fahatelo ny andininy voalohany ihany ho fisaorantsika an'Andriamanitra no ity andro lehibe ity. Hira fahatelo ny andininy voalohany ihany dia tsy mipetraka isika feo ampisanganana sady mamaky ny ten'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika. Ten'Andriamanitra voalahatra ao anjarantsika androany dia nijaona toko 720 ny andininy 220 ka hatramin'ny andininy 120. Jaona toko 720 ny andininy 520 ka hatramin'ny andininy 120. Ty zao ny vaky ny teny amin'ny anaran'i Jesosy. Raha ty ahy ianareo dia hitandrona ny didiko, ary zaho angataka amin'ny ray, ary izy hanome anareo mpananatra hafa mba ho eo aminareo mandrakizay. Dia ny fanahin'ny fahamarinana izay tsy azo zao tontolo zao ho raisina, satria tsy hitany nafantany fa ianareo ny mahafantatra azy, satria mitoetra eo aminareo izy ary eo ao anatinareo. Tsy amelanareo kamboty aho, ngaty aminareo aho. Vetivety foana dia tsy ahita intsony izao tontolo zao, fa ianareo no ahita ahy, satria velona dia velona koa ianareo amin'izany andro zany, dia ho fantatrareo fa izaho ao amin'ny raiko, ary ianareo ato amiko, ary izaho ao aminareo. Zay manana ny didiko ka mitanina izany, izy no ty ahy, ary zay ty ahy no ty an'ny raiko, ary izaho ty azy ka iseho aminy. Ray masinao manamasirana amin'ny fahamarinana, ny teninao amin'ny fahamarinana. Amen. Ry fiangonana malala ho aminareo rehetra ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raintsika sy Jesosy Kristy Tompo. Amen. Pentecoste ity androandroany ity ary andro indrindra atsiarovana nandasahan'ny tompo ny fanahiny ho an'ny mpianatra fahizay na ny apôstôly fahizay araka ny voasoratra amin'ny asan'ny apôstôly toko 2 izay vakitsika toy izao amin'ny anaran'i Jesosy. Ary noho ny tonga ny andro pentecoste dia teo amin'ny fitoerana iray izy rehetra, ary nisy feo tonga tampoka avy tany an-danitra toy ny rivotra mahery ny fofofofo ka nanenika ilay trano miangonany, ary nisy lela maro nitarenafo niseho taminy izay nizarazara ary nipetraka tamin'izy rehetra isan'olona izany. Ary samy feny ny fanahy masina izy rehetra ka dia niteny tamin'ny fiteny maro samihafa araka ny nampitenena ny fanahy masina azy. Asan'ny apôstôly toko 2 ny andininy voalohany ka hatramin'ny 4. Araka zany dia fanomezan'Andriamanitra ambony indrindra no omeny antsika rehetra, tsy ny apôstôly ihany, tsy ny mpianatra fa izay ihany, fa ianao koa dia omen'Andriamanitra izany fanomezana avy any an-danitra zany, dia ny fanahy masina izany. Raha fitinina tsotra ny hevitry ny pentecoste dia 20 ny dikany, 20 andro aorian'ny pasika izany pentecoste izany. Teo amin'ny testamenta taloha moa dia natao hoe fetin'ny herinandro, fetin'ny voaloam-bokatra, fety
fanaterana voaloam-bokatra fety maro samihafa sy fanatitra samihafa no natao tamin'izany fotoana izany. Velasika io fa tsy ampianatra ny amin'ny pentecoste ny testamenta taloha isika fa ahoana no iaina asika zany pentecoste zany amin'izao andro iaina asika zao. Ahoana ny afantara asika ny zany fiasa zany fanahy masina zany amin'ny fiainanao, amin'ny fiainako. Zany no tena hevitra sarobidy ao anatin'ny ity pentecoste ity. Eto am-piandohana dia azo zaraina telo ny olona ao anatin'ny fiangonana. Misy ny tena tsy mandray ny fanahy masina mihitsy, na dia efa ela ny angonana ary. Misy ny asany fa tsy babony, ary misy ny fahatelo araka ny voalazan'ny apôstôly teo hoe seny ny fanahy, babo ny fanahy, tempolo ny fanahy masina. Hoy izy ny apôstôly Paoly tsy fantatrareo fa fantenanareo dia tempolo ny fanahy masina. Na tiantsika na tsy tiantsika dia iray misy kazy telo misy antsika. Tsy misy fanahin'Andriamanitra misy fa fanahiny demoniany ho ao. Araka izay nilazan'i Jesosy hoe ty manana anaranao velona akanjo, ity firenena ity manaza amin'ny molony fa ny fony kosa lavitra. Mety tsy ho isy angamba ato sorana an'Andriamanitra zay ary mahafinaritra raha tsy misy. Ny asany indray dia miasa vetivety dia resy lahatra vetivety eo. Fa rehefa tonga ny fakapanahy, rehefa tonga ny zavatra zao tontolo zao zay manintona azy, dia ny fanahy hafa no mibaiko azy ka dia tsy manampitoerana ao anatin'ny fony ilay fanahin'Andriamanitra, fa fanahy hafa zay tsy araka an'Andriamanitra no manjaka ao. Ny fahatelo kosa dia le tena babo ny fanahin'Andriamanitra, ary tsy manana ny safidiny fa tanteraka aminy zay lazain'ny Romanina toko 9 ny 5:50 hoe zay tarihy ny fanahin'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra. Ny fanahy no mitarika azy amin'ny fiainany manontolo. Everiko fa ao amin'io fahatelo io misy antsika rehetra. Babo ny fanahy sika rehetra, tempolo ny fanahy masina sika rehetrarehetra. Ny fampianaran'ny fiangonana dia manomboka mahavita batisanao ianao dia tena tonga zanak'Andriamanitra, tempolo ny fanahy masina, babo ny fanahy masina. Ny fanontaniana mipetraka dia ny hoe inona marina ny asan'ity fanahy masina ity rehefa mitoetra ao anatin'ny olona anankiray izy. Na ataosika mbola tsy mitoetra fa inona ny dingana izay ataon'ity fanahy masina ity raha izy miasa amin'ny olona anankiray, na mitaona ny olona anankiray ino na ibebaka. Mialoha izany anefa dia tsy maintsy jeresika ny famaritan'ny Martin Luther ny atao hoe asan'ny fanahy masina. Raha fitinina amin'ny teny tokana izy Martin Luther, ny asan'ny fanahy masina dia mitondra n'ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty ho ao anatin'ny olona. Mitondra ny Jesosy nitsangana amin'ny maty ho ao anatin'ny olona. Jesosy tena dia nilaza an'izany hoe raha avy ny mpananatra dia izy no vavolombelona hanambara. Jesosy nanindreny tsara fa ny fanahy masina dia mijoro ho vavolombelona ny amin'izay rehetra nataon'i Jesosy tety an-tany. Inona nataony rehefa hiresaka amin'ny mpanota izy? Zao mibisibisika atao amin'ny fanahy masina. Tsy fantatrao moa fa Jesosy anie mato anao. Amin'ny anao mpanota indrindra nitiavany anao, ny ranjana lasany ho anao, hanadio anao, ary tsy nitanisany fahotanao izy fa tena tia aminao, hanindra fo aminao, mibeba, miova. Zany no atao hoe mizoro ho vavolombelon'i Kristy ny fanahy masina.
misy dingana dimy mazava tsara atao ny fanahy masina rehefa miasa izy, dimy mazava tsara ary tokony ho fantatry ny mpitoro ny ten'Andriamanitra rehetra zany, tokony ho fantatry ny olona zay tena nandray marina ny fanan'Andriamanitra zany dingana anankidimy zany, ary tsy maintsy iaina ny olona zay tena nandray fanan'Andriamanitra zany. Fa na misy dingana anankiray am'izany tsy hananany olona nandray fanahy masina dia mbola ao anatin'ny dingana faharoa iasany vetivety, dia avy eo mety mihemotra. Ny dingana voalohany dia arak'izay lazain'i Jesosy ny an'Jaona 4:12 ny andininy fahavalo hoe ary raha tonga ny mpananatra dia ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana, io no dingana voalohany, ampiaiky izao tontolo izao ny fahotana. Ny mission voalohany ny fanahy masina rehefa miasa izy dia ny abebaka ny mpanota izy, hanorotoro ny fomba mpanota izy. Ary isika tsara rehefa nitoro-teny Petera sy Jaona, olona firy no nibebaka indray andro? 3 no ny hery ny fanan'Andriamanitra. Rehefa nilasaka tamin'ny apôstôly ny fanahy masina, ny zavatra nataony dia nitoro ny filazantsara ny fibebahana, ary ny ivony zany filazantsara fiainana sy fibebahana zany dia ilay lazain'ilay Martin Luther teo hoe Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Izany no lazainy hoe maty ho anao Jesosy, mitondra ny fahotanao sy ny vesasa zany izy, miovay ianao, mibebay ianao. Ny olona afantarana ny olona tena nandray marina ny fanan'Andriamanitra, mibebaka ny fahotana izy, manana fotorotoro izy. Ianao no mandeha ny tena, samy mandeha ny tena, tena mibebaka marina. Sa eo amin'ny molotra dia tena amin'ny rafo amiko Jesosy mamela ny hery mpanota fanofony kosa, tsy misy Jesosy na iray ao. Fankalana no ao, fireharehana no ao, fiavonavonana no ao, fitoetra ny fanan'Andriamanitra zany. Ho hitasika mitoetra ny fanan'Andriamanitra rehefa avy eo. Fiaina am-pibebahana, izany ny fiainan'ny olona tena manana ny fanan'Andriamanitra marina izy. Faharoa dia izay lazainy Jaona 3:3 ny andininy 5, raha misy olona tsy ateraky ny rano sy ny fanahy dia tsy mahazo miditra amin'ny fanjakan'Andriamanitra izy. Miteraka ny olona ho zanak'Andriamanitra izy. Ary amampisy ny Paoly moa zany amin'ny Romana 4:4 efa voalaza antsika teo hoe fa izay tarihy ny fanan'Andriamanitra no zanak'Andriamanitra, ateraka ho zanak'Andriamanitra, ho olona vaovao, fiteraham-baovao. Teboka faharoa manomboka eo mibatisa milazany fiangonantsika izany fiteraham-baovao zany. Nefa misy ny zanaka miala ny tranony ray aman-dreniny fa tsy tena mipetraka ao izy. Sasany moa dia misakafo fotsiny dia ianao dia lasa izy, tsy matory ao akory izy. Tena zanak'Andriamanitra tarihy ny fanan'Andriamanitra ve? Sary faty zanak'Andriamanitra, fa rehefa ivelany manana tataroa. Iveriko fa tsy atoko zany. Mety ve ianao raha atao hoe mety roa angamba ny dadanao io? Miteny mafy ianao. Tononiko hoe ohatranao Petera naran'ny dadako. Non, tsisy afa tsy zay Petera zay. Fa raha nampian'olo gava hoe dadanao ohatran'ny fa mampisalasala mamanareo. Tsy vita. Ny kristiana vera mba ataon'ny olona hoe ianao sy dia tena kristiana sy zanak'Andriamanitra ianao. Mba misy n'izany revolta ohatrany hoe roa ray zany. Non, Jesosy Andriamanitra no ray. Zany nampianarin'i Jesosy ahy hoe rainay zay. Ary zay ny antony amin'ity tenin'Andriamanitra anjaratsika ty tsy hamela anareo ho kambota. Ny dikan'izay zanany ireto mpianatra reto, ireto apôstôly reto, ka dia apetraka mazava tsara izany fanan'Andriamanitra zany dia miteraka antsika ho zanak'Andriamanitra. Raha ny Romana 4:5 aza dia izao ny voalaza hoe fa raha misy kosa tsy manana ny fanahin'i Kristy dia tsy azo izy, tsy vitany zanak'Andriamanitra fa tena amin'ny Kristy ianao. Eo ny dingana faharoa.
Paul moa Galatiana toko faharoa zay aversika matetika ny faharoapolo dia ny hoe tsy zaho intsony no velona fa Kristy no velona fanaty. Zany ny asany fanahy masina mahatonga an' Jesosy tena manjaka amin'ny fonao fa tsy amin'ny molotrao, tsy amin'ny sainao, tsy amin'ny evelany fa tena iainanao. Ilay Jesosy nitsangana tamin'ny maty. Ny dinganareo voalohany dia ny fibebahana sy ny mahatonga anao zanak'Andriamanitra manana ny Kristy ao anatinao. Ny fahatelo kosa dia manorona finoana velona ao anatin'ny olona, finoana tsy miozongozona ty fanan'Andriamanitra ty. Galatiana toko fahadimy andiny faharoa amby roapolo amin'ny teny fototra dia ahitana an'izao eo ny vokatry ny fanahy dia finoana. Fomba baiboly sika izy tsy voasoratra lasaka adino zareo misionery. Ny Korintiana voalohany toko faharoa ambin'ny folo ny andiny fahasivy koa dia ilazana hoe ary ny anankiray nomena finoana amin'izany fanahy zany ao anatin'ny fanomezam-pahasoavana izay omeny ny fanahy masina izany finoana izany. Dia mety ho finoana avitana fahagagana, mety ho finoana avitana mampifinda tenim-bohitra araka lazainy Jesosy hoe raha mana finoana tahaka ny voatsinapy ianareo ke teny amin'ny tenim-bohitra ireo findrahary amin'ny ranomasina dia manorona finoana velona, mampitombo izany finoana izany, mampaharitra izany finoana izany. Io moa dia mazava ny fitaovana ampiasainy dia ny moyen de grâce no ilazany teny fransay azy na fiasam-pahasoavana mentiny mamboly izany finoana izany dia ny tenin'Andriamanitra sy ny sakramenta arak'izay ilazany Romana toko fahafolo ny andiny fahafito ambin'ny folo hoe ny finoana dia avy amin'ny toriteny ary ny toriteny kosa dia avy amin'ny tenin'i Kristy. Miainga amin'ny fibebahana miteraka anao zanak'Andriamanitra manana ny Kristy ao anatinao manana finoana velona tsy miozongozona miorina tsara ary ny dingana faefatra dia ny fanamasinana ny mpanota ny bebaka, ny mpanota mino, ny fananana toetra masina, ny famoazana voatsara. Io no dingana faefatra fanamasinana. Arak'izay lazainy Tesaloniana faharoa toko faharoa andiny fahatelo ambin'ny folo fa izahay tsy maintsy misaotra an'Andriamanitra mandrakariva ny aminareo raha lahy malala ny tompo satria Andriamanitra efa nifidy anareo hatramin'ny voalohany hahazo ny famonjena amin'ny fanamasinana ny fanahy sy ny finoana ny marina. Hamasinina inona moa ny dikany hoe masina efa haitsika tsara ny hoe voatokana ho an'Andriamanitra ny atao hoe masina, atoka ny fanan'Andriamanitra ho an'Andriamanitra ianao. Io no atao hoe masina fa tsy hoe lay mody amboarina ny fiesika hoe tena masina ny mpiandry iny, tena masina izany koraniny izany, moarina avy amin'izany ny tanana sy ny fiesika, sy zay ny atao hoe masina. Ny an'ny hafa moa dia asandatra, efa maty asandatra ho masina. Finoan'ny fingorana ravavy zany amin'izareo zany tsy manamelika amin'ny fingonan'olona isika fa ny antsika ny eo masina dia voatokana ho an'Andriamanitra ilay olona na ilay zavatra. Ianao zany dia atokana ny fanahy masina ho an'Andriamanitra ianao, mandra-pahatapitry ny fonainao an' Jesosy ianao na eto an-tany na mandrakizay. Io no teboka faefatra izay asan'ny fanan'Andriamanitra ary rehefa zany dia manana fitondrantena masina ilay olona manana toetra vaovao, ilay olon'Andriamanitra. Ka hoy Jesosy amin'izao na toko fahafito andiny fahafito ambin'ny folo ny azo tsara rehetra dia mamoa voatsara fa ny azo ratsy rehetra kosa dia mamoa voatsara. Ny voatsara dia fruit de l'esprit hoy izy ny Galatiana toko fahadimy andiny faharoa amby roapolo. Reto daholo zany hoy izy ny apôstôly Paul nivokatry ny fanady izao fitiava, fiadanam-po, esetra. Jereo ao io fa ho hitanao ao manana izany via amin'ny fiainako. Ho hitasika koa ny Korintiana voalohany toko fahatelo ambin'ny folo izay fitiavany izay sy ny toetrany maro sady mora fanahy, mantefitra ny zavatra rehetra, tsy mialina, tsy mirere, tsy mieboebo, manana izany be, tsy manahotra po. Ny amin'ny sasany moa problème tamin'ny taona 2012 raha vao mipoitra ny resaka na mipoitra ny komity na miresaka ny discussion fongary natao koa zany ny atokatoka hatramin'ny loha rehefa hiteny mafy zay ilay Jesosinao zay
avy amin'ny fanan'Andriamanitra Jesosy mora fo indrindra tsy mandatra ny fony hafa zany natao fitiavana avy amin'ny fanana ary ao anatiny zany indrindra no mipoitra lay teboka fahadimy dia ny fahanomezam-pahasoavana manome fanomezam-pahasoavana dia ny Romanina toko 12 zany sy ny Korotianina voalohany toko 12 zay ilazany ny soratra maso hoe zarazaraina samihafa ny fanomezam-pahasoavana fa ny fanahy dia raya ao ny natao itoroteny ao ny natao anasitrana ao ny anao fahagagana ao ny esetreesetra zarazaraina samihafa ary io anraika atao ny fiangonany koa na diavina na katekista na pastora na piano na sekolalahady na koraly fanomezana avokoa zany rehetrarehetra zany avy amin'ny fanahy masina raha tariny ny fanan'Andriamanitra ianao dia tena mamokatra ho an'Andriamanitra io zany asa fanompony zany io teboka faefatra io dia fitinitsika hoe mahatonga ny olona meno ho vavolombelony Kristy ary manana ny fanomezam-pahasoavana hoentina mitory ny filazantsara ny teboka fahadimy farany mpanarato olona zany potera milazana ny teboka fahadimy zany rehefa nandray ilay sianana marak'izay ianao dia mizara izany fiainana zany averiko ilay teboka dimy voalohany raha miasa ny fanan'Andriamanitra dia mahatonga anao hibebaka ka olanana fotorotoro tokoa sy mangorakoraka ny faharoa dia miteraka anao ho zanak'Andriamanitra satria raha sy ateraka ny fanahy ny olona tsy mahazo mandova ny fanjakan'Andriamanitra sady aterany ianao ho zanak'Andriamanitra manana ny Kristy ao anatinao mpandova lanitra ianao miteboka faharoa ny teboka fahatelo dia mampiorina finoana velona tsy mihozongozona zany fanahy masina zany ka rehefa mitory ianao dia ho babo ny olona kanana ny fanan'Andriamanitra tahaka anao koa teboka faefatra dia manamasina ny fiainan'ny kristianina izy ary mahatonga azy anana voatsara fahadimy farany dia mahatonga anao vavolombelona Kristy ka omeny ny fanomezam-pahasoavana maro samihafa hoentinao mitory any Kristy ary io teboka fahadimy farany mahavavolombelona io dia lazain'i Jesosy mazava tsara amin'ny asany apôstôly toko voalohany andiny fahavaliny hoe fa azo iry ianareo milasahany fanahy masina aminareo ary ho vavolombeloko any Jerosalema seran'ny Jodia sy Samaria ary hatramin'ny farany tany fomba manombonomboka hatramin'ny farany tany aloha isika zao aty Kanada raha tena jerena Madagasikara farany ary avaratra ary asimo moa zany fa i Kanada kosa varatra dinidiniko ty tamin'ny nandinika teksa o Jesosy ohatrany mametimety any zany raha diniko ohatrany efa kaikikaiky ny farany avaratra kanefa zao mazoto ve andeha anao tafoka masina sa rehefa tonga ny tafoka masina le zanak'Andriamanitra adino ity baiko ny Jesosy amin'ny asany apôstôly toko voalohany andiny fahavalo ity azadino ity fa marika afantarana ny olona manana ny fanan'Andriamanitra mandeha mitory ny filazantsara misy zaza tokantrano anankiray nanana zanaka 12 izy ny 5 amin'ary zareo isaky mivoky dia teatory dadan'ny zareo nefa miasa mafy tena mpiasa mafy voavitsaka dandoraka izy dia ny sasany mbola manao siestery fa misy roa lahy tena mazoto misy roa lahy tena mazoto ary vao mianga fotsiny dadany dia fa lasa izy dia indray andro nanao anome cadeau ny rainy reto anako izy misy cadeau tsara omeko anareo reto cadeau tsara omeko anareo reto dia hametraka fepetraka zay nahafainao an'izay zay no miazakazaka voalohany fa lazaiko aminareo fa nao anatin'ireo fanomezan'ireo dia volamena sy volafotsy vatsoa ary varahana naseho ny dada ny fanomezana ray voalohany anatina ambale tsara zao ary izy ny dadany ty le cadeau voalohany zay mahery miazakazaka mahazo aty
fezivolahy tonga dia nirifaka nahazo raray avy ny sivolahy eo izy rolahy tena mpazity miaso ty a tavela fa sasatry ny asa tsy navita ny esikesika rehefa tonga tao an-trano fa izy sivolahy nanokatra amin'izay fa zao izy ny condition izy ny dada tsy mahazo ny verina indroa maka an'io fanomezan'io findray mandeha tonga amin'ny toerana zany sokafana varahana aby na misy sivolahy tsy misy afa-tsy roa ilay volamena tao anatiny lasa amin'izay ny taoko faharoa nanaro manaraka andray zany zao niazakazaka izy rolahy naka zay rena volamena tsara ny olona tsy mahavita fanompoana dia te hazo zavatra tsara mandrakariva amin'ny tompo izy na tsy manao ara rehefa mivavaka ianao dia efa mety zay sao eritreritranao rehefa sindezany zay dia zay ny tena amin'ny pastory tsy zay raha miasa ianao na misy zavatra mandraikitra anao dia mivavaha ho antafoka maso sady efa izy zay ary fantatray fa mivavaka ao an'izany fa tena manindry isika fa ny andro ny pentekosta dia andro ny tafoka maso na ny pentekosta andro ny tafoka maso io na mipetraka eo ianao na ny volanao na ny vavaka ataonao tafoka maso maika moa fa mahavita mandeha ianao tafoka masony zany andro ny fiangonana koa ny lazana ny pentekosta zany hoe io miteraka ny fiangonana zay asany fanahy miteraka ny fiangonana io zany manaitarantsika mpitiavana amin'izany asa fitorena ny filazantsara zany amarana ny ten'andriamanitra sika dia horaisitsika isan'andininy foy a ny andininy faha 5:10 sy ny 2:10 zao nylazy hoe raha ty ahy ianareo dia tandrona ny didiko ary zaho hanome anareo mpananatra hafa misy filaharana eo tia mitandrona ny didy nahazo ny fanahy masina tsy azo foana ny filaharana eo raha tiany Jesosy ianao dia mitandrona ny tenin'Andriamanitra ianao e moa ny didin'Andriamanitra eo ary misy feny zany didin'Andriamanitra zany inona ny feny didin'Andriamanitra zaho no ataoko fahatelo ambin'ny folo ny andiny efatra amin'ny telopolo ka hatramin'ny andiny fahadimy telopolo hoe didy vaovao nomeko anareo dia ny mba hifankatiavanareo eny aoko ho tahaka ny tiavako anareo no mba fankatiavanareo kosa zany no fahatarany olona rehetra fa mpianatra anareo raha mifankatia ny didy io Jesosy dia fehezina amin'izao teny roa zao tiavany Jehovahandriamanitra ao ary tiavany namanao tahaka ny tenanao io no fepetra zay lazainy soratra masina eo mba azahoanao mandray ny fanahy masina dia mila miaina ny tenin'Andriamanitra maty-androtera dia mamaritra amin'izao hoe ny tenin'Andriamanitra io no varavarina idirany ny fanahy masina ao anatinao na fomba entan'Andriamanitra hampiditra ny fanahy masina ao anatinao dia ny tenin'Andriamanitra io zay lazainy eto hoe didin'Andriamanitra moa mpananatra milazana ny fanahy masina misy titra maromaro mena ny fanahy masina eto dia mpananatra raha ny teny fototra ny aveny mpananatra io dia ny hoe mpampionona na consolateur ary fampiononana hoentiny ho anao dia tsotra efa maty ho anao Jesosy rehefa nitsangana amin'ny maty ho anao hamelany helikao izy hamindra fo aminao izy hanome anao fiainana mandrakizay aza matahotra fa raha dia niala taminao na dia nanoty ianao na dia tsy tanteraka azy ianao tiany ianao ka tiandro an'io ty homeny ianao amin'ny alanany fanahindray zany fahasoavany sy famindram-pony zany io lay mpananatra mananatra anao ny amin'i Jesosy Kristy izy sy ny famonjena zay vitany ny fahamarinan'Andriamanitra ny tenin'Andriamanitra zany no ampianariny ka mampampianatra azy dia tena sarobidy fa isan'andro ianao dia ampianariny eo amin'ny sofinao a na tsy misy miteny ara dia mananatra anao zay mety ty na tsy mety ty fa saigny ny devoly koa mampianatra hoe atao fa avy eo anao mibebaka fanahy ny fahamarinana io koa no ilazana azy fanahy ny fahamarinana inona moa zany fahamarinana zany efa voalazantsika teo a
ny faratampony fahamarinana dia ny fahafatesan'i Jesosy eo manery fahamarinan'Andriamanitra ary ny tenan'Andriamanitra koa manery zany fahamarinana zany ka raha mampianatra zany fahamarinana zany izy ny sikenireny dia hiainanao ilay teny fahamarinana sy hiainanao an Jesosy ilay fahamarinana ary ahatonga anao olona marina ao anaty an'Andriamanitra amin'ny alalan'ny finoana any Kristy Jesosy. Ny andiny fahafito ambin'ny folo ka hatramin'ny andiny faharoapolo dia zao hoe Andriamanitra iray sy zanaka misy no mitoetra ao anatiny mino amin'ny alalan'ny fanahy masina na ny trinité. Zao ny voalaza amin'ny andiny fahafito ambin'ny folo dia ny fanahy ny fahamarinana zay sy azo zao tontolo zao raisina satria tsy hitany mahafantany fa ianareo no mahafantatra azy satria mitoetra ao aminareo izy ary ho ao anatinareo ny fanahy manjaka ao anaty isondrian'ny Jaona amin'ity epistily ity toy izany koa ny andininy faharoapolo hoe amin'izany an'izany dia ho fantatrareo fa izaho ao amin'ny raiko amin'ny raiko ary ianareo ato amiko azaho ao aminareo zany hoe Andriamanitra miray fily ao anatinao ary ianao ao anatin'Andriamanitra. Io ilay fanazavana hoe relation parfaite reraka mimpandinika teolojia nandinika anio hoe zaho ao amin'i Jesosy ary Jesosy ato amiko ahoana moa zany fifandraisana zany fa ohatra tsy azo azy zany dia ataovy relation parfaite ihany fa manahirana ity fa ianao dia manana Jesosy ao anatinao ary Jesosy kosa ary ianao ao amin'i Jesosy. Ilay ao amin'i Jesosy moa dia lazay ny mpandinika hoe en Kristo ao amin'i Kristy ianao ary aza matahotra fa ny ilainao rehetra dia ao amin'i Kristy Jesosy ny fiainana manontolo. Izy mahalala ny masoanao tena saina fanahy. Ny andiny fahasivy ambin'ny folo izay ilazana koa ny hoe mahita an Jesosy ary velona izay mahita an Jesosy. Zao voalaza ao mety foana dia tsy hita intsony izao tontolo zao fa ianareo no ahita satria velona aho dia velona koa ianareo ary tsy hamelanareo mpamboty aho. Hoy ny andininy fahavalo ambin'ny folo zany nambarana fa zanany ianao mahita azy ianao. Ny apôstôly moa nahita azy rehefa nitsangana tamin'ny maty amin'izany fotoana zany fa isika ankehitriny dia mahita azy amin'ny mason'ny finoana araka ny lazainy Jesosy hoe sambatra izay tsy mahita nefa ny mahita azy amin'ny finoana ianao dia io ny fikendrena fa rehefa mahita azy ianao dia velona ianao. Araka n'izay lazainy ny Jaona toko fahaenina andininy fahefapolo izay manamafy zany hoe fa izao ny sitrapon'Andriamanitra ny sitrapony raiky dia ny azahoany izay rehetra mijery ny zanaka ka mino azy fiainana mandrakizay. Mijery ny zanaka voasindry manzavasary io entiny hoe ianao hahita ny Kristy ary ho velona izay mahita azy ao amin'ny tenin'Andriamanitra no ahitanao azy, ao amin'ny sakramenta masina no ahitanao azy, amin'ny fiainanao sy ny fiarahanao amin'ny fianay masina no ahitanao azy. Ka dia sarobidy zany ny andininy faharaiky amby roapolo anamarana ansika azy. Miseho aminao koa izy tsy vitany mahita fa izy misy no miseho aminao révélation n'Andriamanitra miseho aminao ilay Jesosy ilay Andriamanitra. Sao ny voalaza amin'ny Jaona toko faefatra ambin'ny folo andiny faharaiky amby roapolo izay manana ny didiko ka mitarina izany dia izy no ho tia ary izay tia ahy no ho tia ny raiky koa ary zaho ho tia azy ka hiseho aminy. Izaho ho tia azy ka hiseho aminy. Miverina matetika ny tia ahoana moa zany fitiavana naseho ny Jesosy zany dia mazava ny voalaza ny Jaona dimy ambin'ny folo andiny fahatelo ambin'ny folo hoe tsy misy manana fitiavana lehibe noho zao dia ny manolotra ny ainy hamozy ny sakaisana. Io ihany ny fomba nitiavana ianao nandasahany rano teo amin'ny azy zaliana ka hatonga anao ho tena zanak'Andriamanitra velona. Ary ny andininy faharoapolo dia lazainy hoe mahafantatra ianao mahafantatra ny ray. Zao ny voalaza ao vakisika ny andininy faharoapolo ny anaran'i Jesosy. Amin'izany amin'izany dia ho fantatrareo fa izaho amin'ny ray ary ianareo ato amiko azaho ao aminareo. Fantatrareo fa izaho efa ny anarantsika ny amin'ny hoe mahafantatra araka ny filazantsara ny Jaona dia mitovy dika amin'ny hoe miray aina zany ary ambarany eto tsara zany zaho ao aminy raiko ary ianareo ato amiko. Zay mahafantatra azy dia mitovy dika amin'ny hoe mino azy zany matoky azy zany miankina aminy zany ka tena sarobidy ary tena fitiavana lehibe ny mpanota izany rehetra zany. Raha fitenina dia zao ny hoe raha tianao ny anana fiainam-pibebahana marina
ngata amin'ny fanan'andriamanitra raha tianao ny tena teraka andriamanitra ho tena zanany ngata amin'ny fanan'andriamanitra mba hanananao Kristy raha tianao ny tena ho zanak'andriamanitra azadino fa ianao dia efa nomeny zany finoana velona zany tamin'ny alalan'ny tenan'andriamanitra izay toerany fanan'andriamanitra dia manana finoana tsy azo ozogozonina ary ny andin'ny toko faefatra na fizarana faefatra amin'ny asan'ny fanahy dia olona no amasinina ianao voatokanao an'andriamanitra ny fiainanao manontolo raha manana zany fanan'andriamanitra ary tsy zany ihany fa ny rahana koa ianao vavolombelony Kristy tsy mipetraka foana tahaka nyty sivolaza izy tsy dia mazoto miasa kanefa ty azoko atao fa tahaka an'izy reo lahy sady miasa tsara no nahazoko atao volamena inona ny volamena omenanao sady voninahitra fiainana ao anatin'ilay roa ve ianao sao anatin'ilay sivy mihina fa ao anatin'ilay roa ianao izay nateraka andriamanitra ho tonga zanak'andriamanitra amin'ny alalan'ny fanahiny mandehana ary ngatao manakariva ny fanahin'andriamanitra tsaka mivavaka ianao dia zao no azadiny hoe andriamanitra eo ary ny fanahinao io fanahy io dia fanahy endry hanomehana fahendrena raha mpianatra ianao hanomehana saina matsilo fanahy ny fahendrena sy ny fahalalana ary fahazavan-saina io ary ho antsika koa dia fanahy ny fanaitretena fanahy ny fitiavana ary fanahy sy ainana ny définition-ny fanahy masina no marana isika azy fanahy mpamorona sy mpanome fiainana ny tena dikany anarana hoe fanahy masina mpamorona sy mpanome fiainana raha manana azy ianao nomeny ianao ilay fiainana ilay fiainana no entin'i Jesosy nitsangana tamin'ny maty eo indrindra nomeny sy hozaraina aminao amin'ity pentekosta ity dia iainanao zany amin'ity fiainana ity ary amin'ny fahafenoany any an-danitra rahatrizay vonahitra ao n'andriamanitra ray sana tafony masina rehefa azatra ny taloha indrindra ka ho mandrakizay raiso ifitahena ho aminareo rehetra ny fahasoavan'i Jesosy Kristy tompontsika sy fitiavan'andriamanitra ray ary firaisana sy fimbonana faray masina hatramizao koa mandrakizay